Bola rajona nahiditra ponja vonjimaika indray. Taorian'ny tolona 7 tsy toy izao mihitsy ny fiainana nandrasana. Filoha maraka Ravalomanana ny anavitra anareo ny mahamaika ahy. Zoma 9 Janoary 2024 manoatra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ho antsika rehetra manaraka ny fahitalavitry ny MBS amin'ny ity hariva ity, manasana ampanajana sy ampitiavana tenako anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Lafa mavoan'ny politika avy hatrany tokony tsy ho variana ny vahoaka malagasy manoloana ny fanavaozana isan-taona ny lisam-pifidianana hoy ny filoha mpanorona ny antokotiko Madagasikara ny filoha Marc Ravalomanana androany. Fifidianana manakaiky vahoaka raha teo ny fifidianana atao manaraka eto ka tokony ivonina sy atrika izany rehetra hoy hatrany ambaran'ny filoha Ravalomanana nandritra ny fionany tamin'ireo mpitarika ny antokotimo atao anatin'ny boribory tany faefatra tamin'ity androany ity. Germain Menjanary sy fako misavovony lalana potika vahoaka mahantra ny fitantanana avokoa no mahatonga izany tsy afa-miala fa tompona andraikitra feno ny ben'ny tanàna manoloana ny fampotehana Antananarivo ankehitriny hoy ny filoha Marc Ravalomanana. Mila olona tena mahafehy azy ny renivohitry Madagasikara. Ny anavitra ny vahoaka ao anatin'izao olana izao no tena tanjoko sy mahamaika ahy hoy ny nambarana nandritra ny fiainana teo amin'ny mpikatroka timma avy eo amin'ny boriboritany faefatra androany. Ary élection de proximité izy ity, zany hoe mila rindra tsara ny fomba fiasa ary finoana raha anasa nataontsika anatsara farim-piainana vahoaka ary sohim-bonana ny dediavintsika atao. Mahampalela mihitsy mahita ny olona marina nandeha tongotra tena zany za tara foana dia mezan-dralahy ary aiza foana ty président zany mbola miarahaba nefa tsy le firabana ihany fa mijeran'le maran'le olona. Le lalana fa tsy lalana, ny fofona fa tsy fofona, ny rano fa loza. Zafady, tsy mitovy fa malagasy aloha, na dia ty ambany tanàna izy malagasy aloha. Zay ny tanjona dediavintsika atao. Noho izany zany mila resena lahatra ny olona fa miainga avy any amin'ny fandraisana anjara ny tsirairay aby ny fiovanan'ny rasana eto amin'ity firenena malagasy ity, firenena malalantsika ity. Averiko mandeha zay, mila resena lahatra ny olona. Ny firaisan-kina ihany no ahafahana mametraka ny fanovana eto amin'ny firenena. Tsy saza ary tsy mendrika ny malagasy ny zava-misy eto amin'ny firenena ankehitriny. Tsy mendrika ary tsy saza ny malagasy ny fitsindroana fako. Ny amerina ny fahafahany vahoaka malagasy mividy sakafo ara-dalàna ny tanjoko hoy hatrany ny nambarany. Fifidianana manakaiky vahoaka ny fifidianana atrehana manarakeo ka tokony ifantoka amin'izany ny rehetra hoy hatrany ny fanazavana. Hiatrika tao am-pifidianana isika koa zava-dehibe ny fampivondronana ny hery iomanana sy atrehana izany tao-pifidianana ataontsika izany. Afatra ataoko aminareo raha dia izao, hitany ny rehetra isoratra anarana eny amin'ny lisam-pifidianana satria hifarana amin'ny 15 volana febroary ho avy zao ny RAL na ny révision annuelle de la liste électorale. Zo sy adidiny mifidy ary tsy maintsy atao izay ampiakatra ny taux de participation na ny fandraisana anjara ny olona manana zo hifidy mba hifidy. Mila mafisina amin'ny olona fa ilaina ny manatevina sy manohana ny antokontsika. Manandanja ny vaton'ny olona tsirairay aby. Ny zany zany hitany ny olona manodidina anao. Na ny olona tsy mitovy fijery ara, lazay fa adidy ty amin'izay ny tandrazantsika. Tena manandanja mihitsy ny vaton'ny tsirairay aby. Vato tena maneho ny safidy ny marina zany satria tena mila firenena ao anatin'ny fahamarinana antsika. Fa tsy atao takalina zavatra kely tsisy dikany. Nefa zavatra tsy mahavita taona akory. Fandraisana andraikitra voalohany ho an'ny olom-pirenena ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana. Koa sahia zany nijoro amin'ny marina fa mila toko matanjaka tsika. Ty zany tsy hoe anangana firenena vanina fotsiny tsika dia vanina eo fa anangana firenena matanjaka amin'izay tsika izao.
zay ny zatra resany matanjaka aloha zay voavanina ary entaniny rehetra ho sahijoro amin'izany marina sy matanjaka zany miady amin'ny marina matsy a sarotra miady amin'ny marina foana ary marina tsy mba maty zay fiteny ka de zay ihany zatra apetrako aminareo zay tsara ny manamarika fa hatramin'ny fa 5 ny volana febroary izao ny fanavozana isan-taona ny lisim-pifidianana na ny RAL izay mandeha eny anivon'ny fokotany amin'izao. Afayatrika fivoriana tsara-potoana ny solombavambahoaka Madagasikara manomboka ny alatsinainy ho avy izao. Ankoatra ny fandarana sakapoben'ny fanjakana na ilay antsoina hoe EPGE izany sy ny tolo-dalàna famaizana ho an'ireo olona nanao ratsy tahaka ny fanolanana dia tafiditra ao anatin'ny lahadinika koa ny lalàna mifeny vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana. Misy tetika tadiavana apetraka momba ny fanendrena delegasiona manokana hitantana ny eny anivon'ny komuna ankehitriny ka izay no kitiana indray ny lalana momba izany hoy ireo solombavambahoaka avy amin'ny antoko tiky Madagasikara tafaresaka tamin'ny Germain Menjanary sy Tahiriniana Androany. Tafiditra ao anatin'ny lahadiniky ny solombavambahoaka mandritra ny fivoriana tsara-potoana ny alatsinainy ho avy izao ny lalàna mahakasika ny vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana. Mpiasam-panjakana any amin'ny faritra ihany no azo tendrena OPDS rehefa misy ny fahabangana ka mandray fanapahan-kevitra momba izany ny fanjakana arak'izay voarakitry ny lalàna. Raha ny tolo-dalàna avy amin'ny fanjakana nefa dia mikasa anovan'ny fahafana manendry olona tsy mpiasam-panjakana eo amin'ny toeran'ny PDS ny fanjakana. Kajy politika toy izany foana ve no mahamaika eto amin'ny firenena hoy ny député Alera Tsimbazafi nametra-panontaniana. Ny tsara marihana mahakasika ny vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana dia efa nisy ny fikitiana ny antsoina hoe loi 2014/020 izay mahakasika indrindra n'izany vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana zany ka nasipanitsiny izy io tamin'ny fivoriana ara-potoana farany tamin'ny taona 2024. Ankehitriny anefa dia mbola misy fikasana indray ihany koa ikitika izany lalàna zany ka eo amin'ny fomba fanendrena n'ireo mpiainy tanàna mpisolo toerana na PDS no hitantaratra zany ao anatiny ny antsoina hoe note de présentation natolotry ny eo anivon'ny ministèran'ny Fitsinjaram-pahefana sy ny havitany. Tsara ny manamarika fa ny lalàna zay nisy teo aloha dia tokony ho mpiasam-panjakana na fonctionnaire ny tokony andray an'izany toerana zany. Ankehitriny anefa dia misy ny fikasana ny ahafahana zany manendry olona zay tsy voatery ho fonctionnaire akory fa mety olon-tsotra ka ny mampanahy ao anatin'izay dia ny isina olon-tsotra zay mety ho mpikambana amin'ny antoko politika manohana an'izao fitondrana izao ka isy olo-toerana avy hatrany ny be ny tanàna zay ilany mandaha ankehitriny. Ny mampanahy tsinona dia ny hoe zay olona apetraka eo no hanomana ny fifidianana ho avy ka vokatr'izay zany dia azo heverina fa misy ny antsoina hoe kajikajy politika miariary indray zay tian'ny fanjakana ho tanterahana amin'izay endrika projet de loi entina ny anivon'ny anteny miaram-pirenena zay. Omaly no namaly ny fangataham-panazavana nataon'ny Prime Ministra ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana. Mazava ny nambarany fa mitoy ny fitantanana ataon'ireo ben'ny tanàna amperinasa mandra-pahatonga ny solon'izy ireo aoriny ny fifidianana ben'ny tanàna. Fandanimpotoana fotsiny noho izany ny ampidirana ity lahadinika ity. Mariany atona nefa fa niraisin'ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana ankehitriny ny fanapahan-kevitra ny anohizana an'izany fepitoana iasan'ny ben'ny tanàna sy mimpanolotra an'izany. Eo zany no ahitantsika taratra ny mety endrika fifanoherana arakevitra eo anivon'ny primature sy ny eo anivon'ny présidence na ny fitantanana eo anivon'ny filoham-pirenena zany. Raha ny tsikaritra dia mametraka mazava ny tsy fifankazahoana arakevitra eo amin'ny ekipa ny mahazo arivo sy ambotsiroatra ny zavamisy ho hatrany ny fanazavana. Ny fiadidinan'ny repoblika dia ametraka ny olony eo amin'ny fitantanana rehetra saingy mihevitra toy izany ihany koa ny eo anivon'ny primature raha ny fanazavana trany. Eo amin'izay lafim-baovany politika izay hatrany mitoy ny fampiasan'ny mpitondra fanjakana ny fitsarana avo momba lalam-panorenana amin'ny tsy ara-dalàna hoy ny fanambarana nataon'ny antoko malagasy miaramiainga androany mikasika ny zotam-pifidianana eto Madagasikara. Mampiseho fa matahotra ady hevitra ary manao izay sy ny korotana ny fitondrana
amin'ny tsy fampidirana sy fanovana ny lalàna mpifidianana ao anatin'ny lahadinika mandritra ny fivoriana tsara-potoana ny parlemanta hoy ny fanambarana. Niteraka krizy izay mbola tsy nikatona akory ka inahitoy sy amafy ny saritsary mpifidianana filoham-pirenena tamin'ny 12 Novambra 2024 lasa teo. Tsy misy antony antarany governemanta ny fiam-pitompiasany olom-boafidy kominaly rehefa tsy mbola nanolotra daty anatanterana ny fifidianana kominaly ho an'ny governemanta ny seni ho etrany antoko MMM. Manohy ny fitakiany ny vondrony kandida ny antoko MMM ny amin'ny tokony anavoazana ny lalam-pifidianana sy ny lisy-pifidianana, ny tokony ametrahana fitsarana manokana isana ny fifidianana ary ny fanovana ny rafitry ny seni sady miatso ny vondrona iraisam-pirenena mba hitandrina mikasika ny famatsimbola ireo fifidianana ho avy. Miatso ny hery-velona rehetra eto amin'ny firenena ihany koa ny antoko MMM ny firaisamom-pirenena andraindraikitra satria tsy mahavita miroso amin'ny fifampiresahana mba hamerenana ny fifampitokisana ny mpitondra ankehitriny. Izay zaravezina ny fanambarana nataony antoko MMM tamin'ity androany ity. Araka narahantsika atao anatin'ny lohateny vaovao teo dia efa famonoana ankolaka ny zavatra iainako amin'izao fotoana izao. Efa mihoatra ny fefy ny fanenjehanay izay ny afatra nataony mbola rajona taorian'ny didy navoaka ny paka ny ariva teo. Nahiditra ponjavonjy maika tamin'ny raharaha miisa 2 indray mantsy ny tena ny androany rehefa niakatra tena anivon'ny fitsarana miady amin'ny kolikoly tetsy 17 hektara. Njavandriamaefa sy Andry Rakoto Marala. Andriamatoa Filosy ny mpiara-miasa aminy tena efa mihoatra ary efa mendrika famonoana ankolaka tompoko ny zava-misy ainako amin'izao fotoana izao. 5 taona ny nandozako ny vady aman-janako, ny ray aman-dreniko sy ny fianakaviako ary miaina ao anatin'ny tsy fahasalamana tanteraka. Vita amin'ny volana febroary zao sazoko 5 taona. Isan-kerinandro anefa nanomboka tamin'ny herinandro teo dia toa misy raharaha vaovao mitranga mahakasika andray aty aoriana n'ilay 5 taona izay nidirako amponja. Mety misy tokoa ny tsy fitoviana hevitra ara-politika izay ifonako ary ialako tsiny raha nisy natafitonina anareo. Miangavy amin'ny famondram-ponao Andriamatoa Filoha amin'ny maharaim-pianakaviananao sy vady anao no anaovako izao antso izao. Misaotra tompoko. Nahiditra ponjamonjomaika tamin'ny raharaha miisa 2 indray mbola rajonandro any taorian'ny fiakarany teny amin'ny fitsarana misahana manokana ny ady amin'ny kolokolona ny paka. Raharaha efatra samihafa no nenony mpitsara azy. Eloka teo anivon'ny faditsiranana na infraction douanière sy famotsimbola na blanchiment des capitaux izay efa nitsarana azy sy nanamelohana azy higadra 5 taona an-tranomaizina nanomboka tamin'ny 24 Mey 2024 any ity niakarany teny amin'ny fitsarana teny amin'ny paka ity raha nambara ny mpisolo vava azy androany. Nisy fitoriana maromaro napetraky ny administration des douanes izay milaza fa nisy ataontsika hoe tsy fanarahan-dalàna teny amin'ny faditsiranana. Dia rehefa tokony ho nakambana ireo dossier ireo satria eloka anankiray ihany ary déclaration douane iray ihany no ny angany ireo zavatra izay hiampanganana Andriamatoa mbola rajonareo dia tsy nakambana le dossier fa naparitaka marobe. Tamin'izany moa dia nitaraina hoe nitanjona ao anatiny ty fanaparitana n'ilay dossier marobe dia mba hanaovana mandat de dépôt marobe ihany koa. Fa rehefa nitsaraina Andriamatoa mbola rajona araka nambarako teo dia nakamba ny fitsarana na dia hoe tsy tao anatiny ny antota-taratasy aza ireny dossier rehetra ireny satria dia nolazaina fa tsy fanarahan-dalàna daholo ny opération de transit en douane rehetra nataony hatramin'ny nanomboan'ny orinasany ka hatramin'ny nikatonany orinasany. Za tsy miditra hoe marina izay sa tsy marina izay fa kosa ny lalàna dia mazava hoe nul ne peut être puni 2 fois pour le même fait. Efa voatsara le olona nolazaina fa meloka tamin'izany fotoana izany dia ankehitriny nampidirina mandat de dépôt amin'ireo raharaha ireo ihany io olona io. Raharaha efa tokony tsy fointsony araka izany aniraharaha nanamelohana tamin'ny taona 2024 iny hoy ihany ny mpisolo vava azy satria raharaha efa voatsara.
efa ny fanantona tamin'ny fampanoavana ny pôle anticorruption tena koa taoriana ny voany io didim-pitsarana tamin'ny volana mai 2022 io, ary efa namoahana décision de classement sans suite ireny raharaha izay tavela tany reny satria hita hoe dossier efa voatsara, saingy nokosehana izany décision de classement sans suite zany taty aoriana, de io nanaovana fanenjehana de nampidirana amponjana Andriamatoa mbola Rajoanahy indray. Mbola tsy nisy trangana fanenjehana mihoatra ny fefitaka izao hatramin'izay nampisolo vava ho ihany ity mpisolo vava ny mbola Rajoanahy ity. Rehefa ndresaka tamin'ny olona rova koa de zao nambarako azy hoe monsieur mbola efa tsy voavahan'ny juridika intsony ity problemanao ty, efa ela na avocat nahita acharnement tamin'ny olona rovako tamin'ny andro ny amiral Didier Ratsiraka, niaro olona niara-ny acharnement tamin'ny fitondrana Andriamatoa Marc Ravalomanana, niaro olona niara-ny acharnement tamin'ny fitondrana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, niaro olona niara-ny acharnement nandritra ny tetezameta. Fa ity tena midepase ny zavatra ny anarako sy ny zavatra fantatro. Ratsaivina efa nampidirina ponjamonjo maika no ny raharaha hafa i mbola Rajoanahy taorian'ny fiakaran'ny fampanoavana teny amin'ny fitsarana nosy ny 12 janoary lasa teo. Fikasana hitsoaka ny fonja no voalaza fa vesatra nanenjehana azy. Ny 20 febroary ho avy izao kosa no miakatra fitsarana ny tenany. Fahatsaranoana androany 20 janoary ny alatsinainy mainty izay nampitondra tsetroka ny lanitra arivo sy gasikara iray manontolo mihitsy izany, anetsiny ireo very asa sy ravafananana. Tena fitiavan-tandrazana marina ve sady fanampitehana tandrazana izay natao tamin'izay fotoana izay. Fampitehana nisy ho rehefa volombelon'ny zavanisy mampatsiahy antsika ny tantara nisy tamin'izay fotoana izay. Germain Menjanary sy Tahirinena. Nenga tamin'ny fitakiana ho fanesorana ny ministry ny vola sy ny fitakiana fanokafana ny Aino Manjery Viva, ny fanangonana vahoaka itokony nataony ben'ny tanàna Antananarivo Rajoelina tamin'ny taona 2024. Ankoatra izay, no irairaina fa tsy takatra ny vidim-piainana, toy ny vidim-bary 700 ariary ny kapoaka, ny vidin'ny menaka 500 ariary ny iray litatra, no vetivetesina mafy hiditra ao anatin'ny saim-bahoaka fa mpangorokarena na mpitondra fanjakana tamin'izany, no soketana fa nivarotra tany amin'ny vahiny ary nanao ampihimamba. Tsy nijanona teo amin'ny kianjany 3 Mei ny fitakiana, fa nomanina isina rahalatsaka sy fanomoizana ain'olona. Amronana korontana eto amin'ny firenena ny andro ny 15 janoary raha ny fanazavana. Nisy ny réunion préparatoire tany Ambatomainty, tany an-tranon'Andriamatoa Ranjivason Jean Théodore, mba anino mba ikreevana amoronana zany climat d'insécurité, zany hoe amoronana korontana zany eto amin'ny ambolena korontana eto amin'ny firenena zany. Dia nisoratako anatin'ity taratasy ty daholo moa aloha fa vakiko eto reto daholo ny olona nanatrika tamin'izany, ny général Rasoloso Dolin, président CST kehitriny, monsieur Alain Manson, Andriamatoa Sarieraka, Niasina Andriamanjato, Reboza Julien, Laimrico Jean, Patrick Monibou, Roland Ratsiraka, monsieur Iralipo Besy, Marcelin, ary 20 gros bras niaraka tao tamin'ny fotoana. Dia ny zavatra nitapahana tao moa tamin'izay fotoana izay dia hoe irecruter gros bras maromaro, 20 groupes de gros bras. Disaky ny groupe dia omena 1 million d'ariary, 5 millions de francs zany amin'ny iasan'ny groupe io zany, mba karazany entina mba iasany zalahy zany mba vola fandrisika. Dia io vola io zany Andriamatoa Rajoelina zany manomeny. Dia nisy baiko moa tamin'izany fotoana zany hoe raha vao daholo ny magasin lehibe rehetra eto Antananarivo serany Madagasikara, tahaka ny Jimboscor, ny Magro sy ny namany Tico, ny TVM, ny RNM, ny NBS, atao daholo zany zay napotehana an'io. Voalohany tamin'izany ny secteurny Ankorondrano iny dia sy ny manodidina Andriamatoa Alain Marson no andraikitra azy,
ny Behoririka, Analakely sy ny Antanimena dia Andriamatoa Ranjivason Jean Théodore, zay izy organisateur noho ny andraikitra le nafana tao amin'ny centre-ville tao. Andriamatoa Sareraka teny amin'ny partina Tanjombato, Antsiranana Andriamatoa Patrick Monibony tompony andraikitra taminy, Tsiliara sy Fianaratsoa Reboza Julien, Laimirico Jean ary Sareraka, Tamatavy Roland Ratsiraka. Ohatraohatran'izay zany mikasika le jinoary iny. Ry fianarakoto maro tale teo anivo ny radio-pirenena tamin'izany fotoana, nambarany fa niasa toy ny fanao andavanandro ny tena tamin'ny fotoana io, niditra amin'ny valora maraina. Tahaka izany ihany koa ireo mpiasa hafa, fitakina fahamoahana ireo mpianatry ny université izay niakatra fitsarana tetsy Anosy no antondiana ireo mpanao fihetsiketsehana tonga teny Anosy ny 20 Janoary. Tsy izay nefa ny zavatra nitranga, fa erisetra toy ny fandorana sy fandropana ny Aino Manjerim-Panjakana. Kila lasa lavenona avokoa ireo tahiry ny tantarany Madagasikara hatramin'izay. Arsiva ny toradrareo voalohany dia ny tantarany Madagasikara iray manontolo, ninninona zavatra nipotra tao, nanomboka hatrany amin'ny fanjanahantany mbola nisy ny Galeny sy ny Karatsana ake tao e. Nanomboka tamin'ny Galeny, ry Kaila, ry Tsiranana, Ratsimandrava, zany dossier Ratsimandrava zany tsy potike. De nanomboka tamin'ny Gabriel Ramanatsoa, nanomboka tamin'ny Ratsiraka, nanomboka tamin'izany ry Zafy, mbola nisy koa ny arsiva hafa akoatra ny ohatrany hoe ny tantaran'ny volana Aprily tany Atsimo tamin'ny famonoana faobe ny Malagasy tany Atsimo tamin'izany fotoana zany, Avril 71 zany zavatra zany nitranga. Dia zany zavatra rehetra zany zany potika daholo, akoatran'le journal hoe reto ny journal tsara tahirizina satria mirakitra ny tantarany Madagasikara zany zavatra rehetra zany, akoatran'ny disika moa zany ny disika ren'le tao mbola nisy an'izany antsoina hoe disika savoka zany 78 tours fa savoka le izy tao ny 78 tours, ny 33 tours ny musique classique manja de manja rehetra reny ho an'ny petit classique, ny jazz ho an'ny petit jazz tena arena tsy tapesipesena zany no potika tao. Tsy ny RNM sy ny TVM izay efa voavoatra ary isan'ny Aino Manjery sangany taty amin'ny ranomasimbe Indiana ihany no maikila, fa teo ihany koa ny Aino Manjery MPS, ny orinasa Tico sy ny Macro, ny Jumboscor, ny Sitika tamin'ny fotoanandrony sy ny maro hafa izay samy nampiasa vahoaka maro. 700 teo ireo mpandrarano no lasibatra, olona antapitrisana no very fitadiavana noho ny erisetra nataony TGV. Le 20 Janoary sy 2024 aloha dia tadidy foana isa-taona. Tadidy foana isa-taona satria nahoana victime ny tenanay. Ary tamin'izany fotoana izany dia totika anankiroa vaky ary anankiray koa rehefa saika vaky fa so ihany fa teo ny fiara-miasa tamin'ny vakon'olona zany nafahana ataontsika hoe mba encontre zany na nanao barazy le andehan'olona voahiraka andeha amaky an'le botikanay, andehan'olona voahiraka satria efa azonay ny renseignement ny atoandron'iny hoe botikan'ny ato avy no vakina mba ho créena zany le trouble total. Efa nisy fitoriana, efa ataoko hoe tamin'ny mois de mars 2009 dia efa nipetraka ny fitoriana. Zay olona vao tour zany zay ohatrany hoe contre X zany, fa kosa na efa misy ny révélation isan-karazany, efa misy efa nantenako ary dia manana ny prova amin'izany tamin'izany satria mba nitehiriziko fotoana ihany ny telefona hoe akatono ny botika lahy, video botika lahy na makanisy lahy ty amin'ity olona ty dia omeo 50 millions de francs io olona io dia tsy ataony tonga any amin'ny lahy rehefa kiny. Dia za moa nalahelo tamin'izany hoe zany ve fotom-pisaina na gasy samy gasy dia manina natao ohatr'izany le izy. Raha ny zava-misy ankehitriny voaro amin'ny tany ny ve ny malagasy, nidina noho ny tamin'izany fotoana ve ny vidim-piainana, tsara tantana ve ny volam-bahoaka sy ny harem-pirenena, sa ny tombo ny fanongorona karena sy ny ampihimamba.
ny kitrano an-trano ataony eo anivon'ny fitondrana. Raha laharana faharoa amby 30% tamin'ireo firenena mandroso i Madagasikara ny taona 2024 ary efa 700 ny arikarena fahobe dia fahadimy alohan'ny gisitra indrindra ary fadiranovana indrindra isika ankehitriny. Toy izay vaovao izay 12 taona taty aoriana kana fahefana tamin'ny herisetra mitrosina amin'ny tany firenena ankehitriny mandany amin'ny tany ny ankamaroan'ny malagasy tsy toy izao ny fiainananam-panantenana sy ny andrasany atao aorian'ny fananganam-panjakana ny taona 2024 hoy ireo ny aina ny zava-nisy tamin'izany fotoana izany. Nzavandre Mahefa sy Andry Rakotomalala. 20 janoary 2024 teo no nanomboka ny korosofana ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Potika ny toekareny Madagasikara ary niondrika nanarika izay ihany koa ny sosialy ny isam-batan'olona. Fanabeazana tsy zarizary, ajiry sorano tsy misy, trosa misy avovona, vidim-piainana midangana, manjaka ny kolikoly sy ny fahalovana tsy voatanisa. Orinasa marobe no simba sy may. Mpandraraha miisa 54 no lasibatry ny etraketraky ny mpanonga-panjakana tamin'izany. Fiainana makany amin'ny tsaratsara kokoa no nampanantenain'ireo mpanonga-panjakana ny vahoaka malagasy tamin'izany. 12 taona ty aoriana, aiza ho aiza ireo fampanantenana marobe, nivoatra ve ny fiainan'ny malagasy. Za tsy tiako le maka ohatra foana hoe lasa be dia be ny mpivarotra. Tsy antsony a. Fa sao dia mba teneny hoe lasa be dia be ny mpandroaka fako. Ary mety mahatsara n'le tsy androfana fako le izy. So dia be loatra ny mpandroaka fako satria tsy manana hoanina intsony ny olona. Saseda. Faharoa manaraka an'izay. Trinona moa zany zao le vidin'ny vary. Raha ny lokalokana tamin'ny 2009. Ohatrin'ny nisy zao. Trinona ny vidin'ny menaka. So fa menaka mandry efa palaina amin'ny kitay sisa no vidiana. Zay ve le zavatra ny lokalokana. Tsy zany kosa ny nantenain'ny malagasy raha ohatra izy ka mitady fiohirana tamin'izany fotoana izany e. Ny tsaratsara kokoa noho izay no ny tadiavana. Jereo fotsiny ny lalana. Iny lalana narenareo iny ny lalana ny tôbila rehetra mitondra atleta tamin'ny Jeux des Îles. Aisy izao. Vita tsara izy tamin'ny Jeux des Îles. Fa sy paradra. Vao avy ny olana dia miendaka. Tonga dia miala. Inona. Zany hoe no fiainana mandady ny gasy. Tena mandady. Fananan'olon-tsotra, hafananam-panjakana ary orinasa maro no rava sy potika nandritra ny krizy ny taona 2024 iny. 12 taona ty aoriana. Tsy tanteraka ny fifanarahana izay nataon'ny mpitondra ankehitriny Sonia tao anatin'ny feuille de route ny amin'ny tokony anorenana ireo simba rehetra. Nijoro ny komity ny fampihavanana malagasy tamin'izany isahana manokana io fanonirana io. Saingy sakana tsy mahatanteraka izany mandrakandroany ny fanjakana ho ny fanazavana. Dia voalazan'ny lalàna ihany fa hoe ny État malagasy manao nin'izay fanonerana zay ka dia sollicitena zany ireo mpiara-mombonatoka amintsika. Zay ny voalazan'ny feuille de route. Hatramin'izao nefa zahay tao mbola tsisy tsy fantako tamin'ny taona ty fa tsy misy sorabola tao anatin'ny loi des finances hanaovana an'izay réparation sy indemnisation zay. Satria voalaza ny article 59 ao anatin'ny lalàna 2016-037 io fa ny didim-panjakana ny décret zany mamaripatra ny pitsopitsony rehetra amin'ny fomba fanaovana an'izay ino zany le fanonerana zay. Nefa mbola tsy misy koa io décret io satria io zany hoe qui sont les ayants droit, izy ireo olona izay heverina fa hoe ny ara-pahavoazana ka tokony onerana mahazo fanonerana avy amin'ny fanjakana. Zay zany no anisan'ny hoe sakana tsy nahavitanana zay io dossier io. Akoatra ireo orinasa-panjakana hafananan'olon-tsotra sy ny maro hafa, vary mangatsika ho an'ny fanjakana ny fanatanterahina ireo fampanantenana sy fifanarahana ny ekeny ary ny fanarenana ny fanimbana ny firenena.
fa simba tanteraka ny fiainan'ny ankamaroany malagasy amin'izao fotoana izao, tsy maraka ny vola mivoaka intsony ny vola miditra ka tsy ahafana mivelona araka ny tokony izy intsony. Sahirana amin'ny fitadiavana ary leo ny zavamisy sy ny olana maro lafy eto amin'ny firenena. Nanao fanadidina mikasika izay ny zavandremahefa sy Andry Rakotomalala. Fampidirana mpianatra, fitadiavana ny sakafo hoanina isan'andro, tsy fandriampahalemana, vidim-piainana miakatra, raritsaina isan-karazany. Ireo no mitambisatra amin'ny ankamaroany malagasy ankehitriny. Manao izay hitazomanena sisa satria tsy antenana anampy ny mpitondra. Karama koa efa mety tsisy ihany hitanareo ihany. Zao miandry karama zao parapatonga ny amin'ny maraina amin'ny dimy sasany zao amin'ny roa mbola tsy vaky loha tsy amin'izao. Dia mitondra roa alina dia mba mampy an'ny roa andro ohatrany andro roa sarapetsy maraina dia izay dia efa tsisy tsony. Tena tsy mitovy mihitsy ako ny vidim-piainana taloha mba hitany hoe mbola moramora. Kapoaka ny vary mbola hita hoe 500 500 ohatr'izany. Zao ary zao na mividy ray kapoaka ianao zao mividy roa alina nga misy mahazo an'izany 20 kapoaka farafambaniny 220 ohatr'izany. Nefa nitany hoe ny karama koa dia davina manahira-tsaina ihany koa isan-kanandro mivoaka maraina feritsaina mody hariva feritsaina. Fitadiavam-bola manahirana ihany koa. Sakafon'ny ankizy koa tsy maintsy hitany hoe tadiavina ihany. Amin'izao tena somary sahirana, miakatra ny savony, ny vary zao amin'izao 1000 ariary ny kapoaka, mihoatra ny ary. Dia amin'izao zany ianao raha manana 20 000 ariary mandeha manao bazary dia somary sahirana mitsinjara an'izay. Nefa izay olona 10 mianaka dia tena sahirana. Raha sanatria hoe marary tampoka ianao, io moa misy amin'ny olombelona dia tena sahirana. Eo vao tena hitanao hoe mafy. Resin'ny fahantrana ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy, tsy nisy fivoarana fa vao mainka ny korosofana ny sosialim-bahoaka taorian'ny tolom-bahoaka ny taona 2024. Tamin'ireny ange mbola mora amin'ny fiainana tamin'ireny zany mba nieritreritra fivana ny vahoaka dia mba tena mba nisan'ireny zany dia nieritreritra hoe fivana taorinany. Kanjo nefa nitrangy reny eo vahoaka mesahirana ihany. Dia zany mba rarina hoe reo zareo zany hoe dia mba jereo ilay vahoaka fa samy mibetsaka ny fitolomana zany tamin'ireny. Nefa lasa ohatr'izao ilay fiainana lasa mesahirana ihany ny olona. 12 taona tsy nahita mangirana ny vahoaka malagasy noho ny afitroka izao fitondrana izao. Very fanambola velona ny ankamaroany ary manao izay ivelomany sisa. Fa mahagaga ny fomba fiasan'ny mpitondra fanjakana sy ny mpitandro ny filaminana ireo mpiantsehatra tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany. Ny fanjakana variana manao kajy politika, ny mpitandro ny filaminana tsy mahafeny asan-dahalo sy ny fakana-keriny izy amrongatra izay tsy izy amin'izao fotoana izao. Ny antsipriana izay avy hatrany amrindra tsara ny Manora Andrimalala. Samy tsy misy mahavita ny andraikitra salorany na ireo mpitondra na ireo mpitandro filaminana hoy ny fandarana miara-manonja androany. Ohatra amin'izany ilay fanapahana navoaka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana omaly izay manam-porofo fa tsy miomana ny anao fifidianana izany ny mpitondra noho ny kajikajy politika any kapotika tanteraka ny firenena. Desambra zany dia efa tokony nanoratra hoe ahoana ny fandeha fa ho tapitra amin'ny 12 janoary ny asan'reto bentanana sy ny mpanolo-tsaina dia inona no tokony natao zany riasese ao anatin'izay. Fa tena ohatrany hoe kilalao an-jasa zany le zavatra atao eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny faharoa fa niry izay tena matsikaiky rehefa vahoaka malagasy tokony tsy anaiky-lembenana tsontsika. Dia izao nanoratra indray le ben'ny tanàna vazaha moa zany izay ny tsopahana any amin'ny ministera ny fanajana tany. Ben'ny tanàna tany nefa tena tsy zakanao mipitehanao jerevy nge fako hoe misavovona ataonao isaky ny koloara isaky ny arabe rangaha mifako lalana ratsy de ratsy nipitehanao de jereo fanatofana tambary zay nataon'le ben'ny tanàna mifanakorontanana ny tsena ny taxi akorotanao daholo ny rehetrarehetra tsisy zavatra mandeha jerevo ny vola banga rehetra tomkoa na ataonao sy ny mpiara-miasa aminao tsisy zava-bitana fa de hoe fampitehana ny renivohitra Madagasikara no nataonao de jerevo indray zany ianao io de nanao ndray anao lalàna finaninany no ataonao hoe osoloana rehefa hoe tsy misy ben'ny tanàna de osoloana PDS lizy lalàna nefa dia milaza fa tokony ho mpiasa-panjakana no atao
PDS. toy izany ihany koa ny mpitandro filaminana magaga ireo mpiantsehatra tao anaty fandarana androany fa rehefa ny mpanohitra no manao hetsika ampilaminana dia vitan'izy ireo ny mamoaka fitaovam-piadiana sy mpitandro filaminana anarivony fa rehefa hiaro ny vahoaka sy ny fananany dia tsy hita izy ireo. Profon'izany ny fakanan-keriny sy ny fanapahan-domirongatra amin'izao fotoana izao raha tsy teny afa-tsy ireo. Le gendarme sy ny olona anareo aza totra ny teo aloha. Raha ohatra ka tena hitanao ny tena zavatra intereny, raha ohatra zao tomobile kay mialatra ny Tuileries parapatonga Tantananarivo fasana 470 mijanona inona pierre gendarme vita ny asan'io nefa par contre kosa tia kidnapping-eran rehetrarehetra to Kazibenge mbola nisy koa tarianjesika de sy volana tsy mbola 3 volana telo efa natao quand même ka ohatran'io Kazibe ihany de no na zavatra miverimberina ohatr' zany de mbo tsy vitanareo very rahalahy sokobe mpitandro filaminana mbo amaingavy rea mbo hampiasa ohatrany zavatra ohatr' zao aiza le colonel za tsy tonona anarana mizester izy hoe rehefa manaka nasinao misy anakaroa tsy tonona anarana de miorganiser tsara le tena manetsika ny asany grefy de mbo vitan-dralahy rehefa grefy fary amin'ny tena injany ilalana tena maizaza tsy vitany raha zanareo esoriko ny gradinareo lasa miverina rehefa tena mahamenatra mampainana fiarahamonina. Afamenjandro kosa nitady eo amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana voatontonona fa manao fanaparam-pahefana sy ireo fikambanana miaro ny tantsa any amin'ny Lemakiba Mangoky amin'izao fotoana izao. Manamafy ny fijoroany amin'ny fiarovana ireo tantsa ny fikambanana Masikoro Arivolahy na dia eo aza ny Atsonjay sy ny Ramatahora miatra amin'izy ireo. Olom-boatendry sy olom-boafidy maromaro no voasaringotra amin'ny tirarapa Mangoky ity raha ny angom-baovao azo ny Ojalalaina Ranaivomanana sy mbola afa-tsara. Toy ny Antsonjay ataon'ireo tompona ndraiky mpanjakana voatontonona amin'ny fanaovana fanararaotam-pahefana any amin'ny Lemakiba Mangoky raha ny fanambarana nataon'ny fikambanana Masikoro Arivolahy. Ankoatra ny fanagadrana ireo olona telo izay niaro ny taniny dia voaraona ihany koa amin'izao ny mpitarika ity fikambanana ity. Nilaza ny tsy lefitra ny fikambanana manoloana ireo Ramatahora atao azy ireo. Tompona ndraiky mpanjakana maromaro ny voatontonona amin'ity raharaha ity izay ahitana olom-boafidy sy olom-botendry. Raha tsy ahivina, lemaka mandidina 9 hektara no ifandroritana. Tao fitaovana moa zany ny bentanana olombe ny tory an'ilay olona eo izay lazaina hoe nanimba fananam-panjakana ilay olona eo. Ilay tompona ndraikitra reo zany ny minisitra sy ny karazany nakaty amiko dia nandresy lahatra amin'izay nanery izay hoe hanaovana nandray démenti izay dia averimberiko eto hoe tsy hanao izay novinanoviana ny tenako ary tsy ametra filana ihany koa izy tsy resaka fisamborana koa no ampilamina n'ity resaka ity dia aloha dia oka zava-tsara mety anagadra ny tenako zareo mety anagadra olon-kafa fa tsy izay mihitsy no ampangina ny resaka Mangoky. Fanagadrana sy fisamborana avy hatrany no setrany raha tsy manaiky izay lazaindreo olona ambony voatontonona raha ny fanazavan'ny fikambanana Masikoro Arivolahy hatrany. Ny zavatra andresahana moa zany dia hoe rehefa tsy hanao an'izay fametram-pialana na démenti izay zany ny tenako na tsy hanao an'izay ny fikambanana dia hampisambotra ny tenako zany ry zareo. Izay mariako tsara hoe iza moa zany le hampisambotra dia misy officier généraux izay tompona ndraikitra amin'ny gendarmerie. Efa tamin'ny taona 2009 no nanajary ny Lemakiba Mangoky ireo mponina iarany Antsonjay amin'izao. Efa taona lasa izay nilaza fa nanajary toerana io ny fanjakana ka miroso tamin'ny fakana sy ny fampiasana ny tany. Nanamafy ny firaisamoam-pirenena Kradohi fa voafitaka ireo tantsahany an-toerana amin'izao ary lasan'ireo olom-panjakana sasany ny tany no ajarian'ireo mponina. Etsakilany mitaky ny amoahana ireo olona nogadraina noho ny fiarovana ny taniny ny fikambanana Masikoro Arivolahy. Afa-tsy marina kosa ny filazana fananaovana sorona teny amin'ny Doany tetsy Andranoro ny lohan'ilay vehivavy kely hita faty tetsy Faravohitra hoy ny avy amin'ny fikambanana ireo mpitana ny fomban-drazana afady ary tsy azo atao eny amin'ireny toerana ireny ny fandatsandra sy ny fanaovana sorona olona. Malona izany dia mitaky ny amoahana ireo vehivavy roa mpiandry Doany nahiditra aponja noho iny raharaha iny ny fikambanana ireo mpitana ny fomban-drazana Onjalalaina Ranaivomanana sy mbola afa-tsara. Iso ny filazana fananaovana sorona teny amin'ny Doany Andranoro no nanapahana ny lohan'ilay tovovavy kely 4 taona hita teny Faravohitra ny 9 janoary lasa teo ny fikambanan'ireo mpitana ny fomban-drazana.
Vadoandoany rehetra hony avy amin'ity fikambanan'ity ny andatsandra ary tsy azo atao ihany koa no mitondra fatolona lena na doany. Tsy teto izany zavatra zany ary tsy fanaovana an'izany eto Andranoro. Tsy azo hitondrana na ran'olona raha tsy azo entina rehefa doany rehetra tsy fanaovana an'izany akory. Naiza tsy fanaovana sorona olona tompoko ny fanasinana toeram-panasinana rehetra. Tsy olona ao anatin'ny mpandala fomban-drazana mihitsy zay olona masay manao an'izay hoe sorona zay. Mitakiny amohan'ireo vehivavy roa mpiandry ny doany Andranoro izay voasaringotra amin'ity raharaha ity ny fikambanan'ireo mpitana ny fomban-drazana. Satria zany zareo nitsangana teo dia mampiditra amponjakay. Zany zavatra zany mahatohina ny fonay. Niza mety hanondro toerana na mety any am-piangonany na mety any amin'ny ministerany na mety aiza dia ampy isamboran'olona ampidirana amponja ve tompoko zany. Noho ny taony zany na mianahany izy mamaly resaka na ohatry zany dia ampy ampidirana azy amponja ve zany tompoko. Tsy rariny zany raha araky ny fijerina azy. Ny 12 Janoary lasa teo ny akatra fampanoavana ireo vehivavy mpiandry doany ireo ka nahiditra amponja tao aorianan'izay. Raha ny zava-misy mirongatra amin'ny famonoana olona sy ny fanapahan-doha amin'izao. Mbola tsy fantatra ny tena antony anaovan'ireo olon-dratsy ity fomba mamoetra ity. Nanamafiny avy amin'ny fikambanana mpandala ny fomban-drazana fa tsy ao anatin'ny fotom-pisaina ny olona milaza azy ho mpandala ny fomban-drazana ny fanaovana sorona. Lafa mavao fampianarana indray miavitsy ny mpianatra manam-piniavana amaky boky amin'izao fotoana izao na dia anisan'ny fomba iray ampitomboana ny fahalalana aza izany. Variana amin'ny teknôlôjia ny ankizy ka manadino ny mazava-dehibe izay famakiana boky izay. Antony iray mahatonga ny fianany ny lenta ny mpianatra ankehitriny ny tsy fitiavany izay vaky boky izay. Ahina tsy hisy ampiasa intsony ny boky aorianao hoy ny mpampianatra iray nanaovana fanadihadiana tamin'ity androany ity. Anisan'ny mahatonga ny fitotongana ny lenta ny mpianatra amin'izao ny tsy fahazotoana izy ireo mamaky boky. Mbola vitsy ihany koa ireo toeram-pamakiam-boky ho an'ny daholobe raha eto Madagasikara. Fomba iray ahazoana mampitombo ny fahaizana sy mampivelatra ny saina nefa ny vaky boky, saingy noho ny fanatotoloana dia mihena ny fitiavan'ny mpianatra izany. Samy mahatsapa mazava-dehibe ny famakiana boky ireo mpianatra na antaniana, saingy misy amin'izy ireo tsy mamaky afa-tsy izay boky tsy maintsy vakiana mifanaraka amin'ny kilasy misy azy ihany. Ilaina amin'ny fianarana ny resaka famakiana boky satria ohatra izao hoe sezao analaka BC dia mila ilay izy mihitsy izay manampy be mihitsy izany ilay izy. Dia nefa be ndry mba mamaky boky sa hoe manao? Ie mamaky boky rehefa ilay tsy mianatra iny dia mamaky boky. Mamaky ihany rehefa tsy mianatra. Dia boky amin'ny teny gasy amin'ny teny français? Amin'ny teny gasy. Inona daholo ny boky vakila karazana boky ohatrany ahoana? Lavakombarika dia izay ihany izao mbola nianarako ny sasany tsy nianarako. Ahafantarana zavatra mbola tsy fantatra dia manentana ny ankizy mba hamaky boky fa mampaela izy. Ahina tsy hampiasa boky intsony isika atsoatsy raha izao zava-misy izao no itoy ny mpampianatra iray. Mbola mafy ny dingana atao amerenany indray ny fitiavana mamaky boky amin'ny mpianatra. Nanamafy koa ity mpampianatra ity fa misy fandraisana amin'ny fahasahiranana ianandray aman-dreny ny fitotongana ny lentan'ny mpianatra. Kamo ny ankizy mamaky boky amin'izao fotoana moa zany dia azo isaina ny ratsan-tanana ny ankizy mampiasa boky fa miaina amin'ny teknôlôjia ny anatin'ny internet ny anaty Facebook izany zao no malaza zany hoe tsy miasa saina intsony ny ankizy malagasy amin'izao fotoana zao fa mamatambonina ao anatin'ny tontolon'ny serasera. Zany tena izy aloha zany raha amin'izao amin'ny teny zao dia simba tanteraka ary rehefa kelikely ngamba dia tsy hisy tsony ny fampiasana zany boky zay raha fijery amin'izao fotoana zao. Eo koa rahantsika malala ny vidim-piainana zay misy fiantraikany amin'ny fahaizany ankizy satria misy ankizy tsy misakafo mandeha mianatra, misy ankizy tsy zarizary ny fitaovany, misy ankizy zay misy manana olana eo amin'ny ray aman-dreny dia reny rehetrarehetra reny dia mahatonga an'izay tsy mampiena ny fahaizany ankizy satria lasa voahelingelina ao anatin'izay. Ny boky misy sary na ilay antsoina hoe bande dessinée tena mahasarika ny ankizy. Mihena avy hatrany ny fahazotoan'ny mpianatra iray raha vao boky maro pejy tsy misy sary no mena vakiny. Ny fanamafisana amin'ny fanentanana ny mpianatra ihany no fomba iray ahafana mamerina ny fitiavana mamaky boky ao amin'ny ankizy. Tsy afa-miala amin'ny fampianarana rahateo ny fampiasana boky.
maresaka avy any ivelany miantsy vonjy sy fanampiana avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena ifezana ny afo mandravarava ao amin'ny Colombia amin'izao fotoana izao. Mandalo fotoan-tsarotra tanteraka ny firenena mahalona ity tranga mampalahelo ity. Ando Miaratina sy Manora Andriamalala. Mandravarava ny afo ao Colombia amin'izao fotoana izao. Omaly efa mahatratra 30 ireo teboka-afo amin'ny faritra maromaro ao an-toerana sy ao an-drenivohitra Bogotà. Efa nananika 900 hektara ny alamay ny alarobia teo raha ny taremarika nomen'ny filoha kolombianina Gustavo Petro. Nanao antso avy ny ainam-pin'ny iraisam-pirenena azy araka izany Colombia